راروج ملاغاز نملچو نوني اي بي سي نيوز. Ireo lohateny vaovao. Manoloana ny zava-misy aina ny vahoaka amin'izao fotoana, maika avokoa ny asa rehetra hoy ny avy amin'ny firaisamonim-pirenena. Takiana afanganam-pandeha mafy ny mpikambana ao amin'ny governemanta vaovao hoy izy ireo androany. Mandidina ny raharaha ny ministry ny arena kibontany tsy mbola na ianom-peo ny ao amin'ny governemanta. Ny vaovao voaraita amin'ny loharam-baovao tsy ofisialy no namoaka fa efa mandeha ny fijerena CV. Any an-tsaranana tsy mbola nanomboka ny fitsarana ny fanadinana bakalorea tsy voalohany ka ramandreo mpampianatra amin'ny tsara fanadinana tamin'ny heritaona ka ny tokony izy ireo androany. Maresaka iraisam-pirenena tsy mbola lasany COVID-19 manambana iverina indray ny tsy mikaretina Ebola aty amin'ny kontinanta afrikana, firenena telo ankehitriny no ao anatin'ny fitaintainana manoloana izany. Merabendera tompoko lahy finaritra indrindra tompoko vavy indaondray isika hiaraka ato anatin'ny fampalalam-baovao amin'ity anio ity. Manasa anao mpanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Toy n'ilay raharaha mahakasika mikasika ny ministra Brice Randrianasolo re androany fa namporisihana metram-pialana ity ministry ny arena ankibon'ny tany ity loharanom-baovao tsy ofisialy moa no nahafantarana izany ary mbola nandrenesana ihany koa fa hoe nisy ny fionany tamin'ity androany ity tamin'ny filohan'ny repoblika naharitra teo amin'ny ora iray mahery teo izany fionana izany saingy tsy fantatra ny votoatiny ndrany andinindinim-baovao izay voaray tamin'ity androany ity. Tsy nisy ihany koa moa atretiny hoe vaovao ofisialy manamarina na mandiso izany. Ny tolakandro teo rehefa efa nandefa ny taratasy fametraham-pialany any amin'ny filoham-pirenena ity ministry ny arena ankibon'ny tany ity tsy mbola fantatra moa ny hoe ahoana tena izay tokoa ve sa tsy izay satria maro ny vaovao ny famaofao io folakandro io. Maro amin'ireo mpiaradia sy mpiray fikambanana aminy kosa no tsy mankasitraka izany fanapaha-kevitra izany araka ny loharanom-baovaonay hatrany isan'ny andrasana amin'ny filan-kevitry ministra izay tokony natao tamin'ity androany ity moa ny antsipirihan'ny vaovao mahakasika ny hoavin'ny tipikambana iray ao anivon'ny governemanta vaovao ity. Ny filan-kevitry ny ministra izay mbola andrasana zany amin'izao fotoana izao ary toa moka tonga atao anatin'ny fampahalalam-baovao izany dia hoentina amintsika ihany mandrapatapitra ity vaovao ity. Nanao ny heviny kosa androany ny mikasika ny governemanta vaovao ny anivon'ny fiarahamonim-pirenena ny ao anivon'ny kaimefokinao dia nilaza fa hoe maika dia maika avokoa ny zava-drehetra amin'izao fotoana izao rehefa nanontaniana hoe anao ahoana ny fomba fahitan'izy ireo ny ho fahombiazana na ho fomba fiasan'izany governemanta izany. Laharam-pahamehana kosa ambony ny laharam-pahamehana rehetra ny fitadiavana vaaolana manoloana ny vidim-piainana sy ny fitotonganany ny toekarena hoy ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara Brunel Razafitsiandrofa Nikailandry Anjaka sy Rova Randriamiaingoso. Tsy vitany ministra iray misahana ny varotra sy ny fanjifana ihany no mitady vahaolana amin'ny fiakarany vidim-piainana fa ifandromonana ireo ministra mifanandrify amin'izany. Ao anatin'izany ministry ny fitaterana, eo ihany koa ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana hoy ny avy amin'ny fanabiazana olom-pirenena KMFK no hoe maika daholo mihitsy andretrarehetra satria maika iatra anankiray voalohany aloha hoandry zareo amin'ny mahampitondra azy a mila manadio ny tenany, manadio ny masony olona mijery azy satria be loatra ny fanamariana apetraky ny manodidina, misy ny mitombona, misy ny tsy mitombona. Noho izany ny fomba anaovany an'izay zany amin'ny alalan'ny seraserany, zay zany ny anankiray mila mafisy ny mafy. Tsy seraseran'ny ministry ny serasera na seraseran'ny ministera ny serasera fa serasera isam-batan'olony tsirairay mihitsy ao anatin'ilay governemanta. Ny anankiray faharoa miasa tena miandry an'izy ireo satria misy ataoko hoe tondro maromaro ahafahana mandamina ny raharaha.
dia misy parametra maro ihany koa tafiditra ao anatin'ilay izy amin'ity resaka vidin-javatra miakatra ity, ity vidim-piainana miakatra ity. Tsaitriny moa na vidim-piainana na vidin-javatra. Fa dia ny hoe io a tsy vitany hoe ministeran'ny fantsifana fotsiny. Fa tafiditra amin'io ny ministera miandraikitra ny lalana, tafiditra amin'io ny ministera miandraikitra ny fambolena, miandraikitra ny fiompiana, hatrany amin'ny miandraikitra ny mponina. Hatrany amin'ny miandraikitra ny fanabeazana. Mety izy moa ministera ny fanabeazana atao lasa fampianarana fotsiny, fa misy olona tsy any an-tsekoly mila beazana ihany koa. Zany rehetra zany mifameno daholo. Ka raha mipetraka ny fanontaniana hoe inona ny tena maika, dia ny maika zany a dia indramitro kely ny teny vahiny le hoe synergie des actions. Afaka samy manao izay asa ataony, fa ny asa atao tsy mifameno tsy ahitam-pahombiazana. Dia ny mampifameno an'izay asa ataon'izay zany a ny tena anankiray fanampiny ankoatra an'ilay hoe manatsara sy manamafy ny serasera isam-batan'olona. Ny fitaranany maro anisany ho antony fanovana teo amin'ny mpikambany onivon'ny governemanta, izany hoe milina ifantohana ny drafitra mazava entin'ireo minisitra vaovao hitadiavana ny marimaritra iraisany amin'ny fanarenana ny sosialy sy ny vidim-piainana midangana kehitriny, hoy ny solombavam-bahoaka Brunel Razafitsiandrova. Mazava ho azy aloha zany a fa ilay governemanta mipetraka amin'izao fotoana izao a dia izy ilay resahany filohan'ny repoblika hoe tsy manana fahafahana mihitsy anao fahadisoana. Satria irahantsika mahalala fa anisan'ny antony a natongavana tamin'ny fanovana an'ilay governemanta ny fitaraina ny maro anisa tamin'ny voaka malagasy hoe miakatra be ny vidim-piainana ary miandrandra fanatsarana ny andavanandrony a sy ny sosialy amin'ny ankapobeny a ny maro anisa eto amin'ny firenena. Ka ny fahitako azy aloha zany dia tsy maintsy hoe miompana be dia be amin'izay a fandaminana sy fanamboarana ny vidiny entana ilainy andavanandro zay ilay governemanta. Faharoa, manatsara amin'ny ankapobeny ny lafin'ny toekarena eto amin'ny firenena. Zareo moa zany hatreto dia maneho fahavononana dia isorana ry zareo zay fa zay fahavononana zay no ilaintsika sy andrasantsika mba hitondra vokatra miatraika amin'ny firenentsika zany amin'ny ankapobeny. Fanarenana ny takaitra ny COVID-19 ihany no mila atrehana fa ny fanonerana ny dingam-pampandrosoana tsy tratra nandritra izay roa taona sy tapany izay raha ny fanazavana hatrany. Tsy latsa-danja amin'izany ny fanorenana ny fenitra fandrosoana amin'ny fanatanterahana ireo fanamby izay napetraka tany am-boalohany. Andrasana kosa kehitriny ny fanovana hoentin'ireo minisitra vaovao ireo eo amin'ny fiainam-pirenena. Izany amin'izay fiainam-pirenena izay hatrany isika toy an'ilay raharaha Apollo 21 zany a nohenoana teo anivon'ny fitsarana mpanao famotorana indray androany ireo voaroaroa izay mbola nitoetra amin'ny hariva teo moa izany. Anisan'ireo voantso ny atrika izany Paul Rafanoarana sareraka ary ireo jeneraly voapaingitra ao anatin'ity raharaha ity araka ny fampitam-baovao avy amin'ny mpisolovava ny maître Willy Razafinjatovo. Nisy ihany koa ny fampitanana ny confrontation natao tamin'ireo dossier zany a tampoka tamin'ireo mpisolovava moa raha ny fanazavan'izy ireo ny fampiantsoana ireo voapanga tamin'ny tendroany ity satria tsy nisy fampandrenesana natao azy ireo mialoha andrasantsika zany ny fanampi-panazavana misimisy kokoa mahakasika izay a ho amin'ny rampitso. Raharaham-pirenena hatrany no resantsika manaraka. Manasa ireo teratany malagasy monina ny Frantsa eo naminy ny filohan'ny repoblika amin'ny 28 aogostra ho avy izao a mialohan'ity fanasana ity moa dia efa nilaza ny tsena azy ireo ny rodibean'ny mpanohatra na ny RMDM diaspora any Frantsa isy ny fivoriana izay ho ataony ary ho atrehan'ny filohan'ny repoblika any amin'io faraparan'ny volana aogostra io. Inona no zavatra hitranga amin'izany fotoana izany? Jasely Lanjarafeno sy Andry Raharimanana. Tamin'ny alahady 15 aogositra teo no nandefa ity fampiantsoana ity ny RMDM diaspora Frantsa hoe hitsena ny filohan'ny repoblika any Rajoelina. Rodiben'ny mpanohitra no miresaka eto. Notsindriny tao anatin'ny fampahafantarana ireo heveriny fa tsy mety natao ny filohan'ny repoblika amin'ny fitantanana ny firenena. Nasiana laharam-pinday ahafahana mifanirasera ho an'ireo te hiaraka no nihetsika.
Omaltalata indray no nanaparitaka ity fanasana ity ny maso ivony Madagasikara ao Frantsa. Voalaza ao no hoe manasa ireo malagasy rehetra monina sy miasa ary mianatra eto Frantsa iona sy tafaminy ny sabotsy 28 aogositra 2020 sy 2 arivo avy izao ny filohan'ny Rajoel. Izy ny fampiratiana ireo vokatra malagasy atao ao amin'ny région parisienne. Tsy mbola voafaritra ny toerana ionana hatramin'ny rampitso kosa ny farany fisoratana anarana. Rehefa nanontaniana ny hevitry ny RMDM diaspora dia milaza izy ireo fa hisoratra anarana ary ho avy resaka amin'ny filoha amin'ny fotoana io. Fotoana indrindra io tokony ilazana amin'ireo tsy fahombiazana amin'ny fitantanana ny firenena hoy Ramatoa Irisoa Herinaivo lehiben'ny RMDM diaspora Frantsa namaly tamin'ny afatra miafina. Tsy aivina fa vao herinandro vitsivitsy izay nihetsika fitakiana ny fialany ny filohan'ny repoblika natao ny RMDM diaspora. Vaovao iandrasana andrasantsika mianakaviany koa ny fivoarany zany satria isan'ny atao hoe nanao hevitra matetika ary ireo malagasy mpila ravinahitra sy ireo izay mialokaloka no ndara-politika any ivelany any azo antoka araka izany fa hafapana izany fionana amin'ny filoham-pirenena izany kanefa endriky ny demokrasia ihany koa zany ary tena ilain'ny firenena ny ady hevitra sy ny fifanatrehana mivantana tahaka an'izany mazava ho azy tsy ho diso anjarintsika amin'ny fampafantarina sy ny fitaterana ny antsipirian'izany atao anatin'ny fampahalalam-baovao. Fiatrehana ny fisondrotry ny vidim-piainana manosikevitra ny amoana ny rinjateny manokana ifeny tsena ny PPN ny mpiarina zon'ny mpanjifa eo anivo ny RNDC mifanindran-dalana amin'izany ihany koa ny famoana ny didy fampiarana ny lalàna amin'ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa izany eo kilan'izay mitodika amin'ny tokony hanomezana sehatra bebe kokoa ho an'ireo tsenan'ny PPN vokarina eto toerana ny avy amin'ny MCI nanao ny aviny ihany koa ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena ro nanambara fa tokony hifandrimbona amin'ny mpisehatra rehetra ny fifehezana ny vidim-piainana mba ahitam-bokatra aingana ho an'ny vahoaka fa tsy tokony andeha fotsiny amin'izao na hoe iveriny ny ministera fa ho vitan'izy ireo samy rery satria tsy ho tonga amin'izay tanjona izay ny ministera na ny fitondram-panjakana raha tsy mampiditra ireo sehatra miaro ny zon'ny mpanjifa ao anatin'ny fiatrehana ity olana iombona ny malagasy ity Clarisse Razairomanana anjara mananjoelina. Tokony ametrahana fitsipika ny fehazy manokana ny tsenan'ireo vokatra tena ilaina amin'ny andavanandro hoy Rabetsaralita filohan'ny Réseau National de Défense des Consommateurs na ny RNDC. Tokony isy ny texte réglementaire momba izany. Fotoana ihany koa izao tokony amoahana ny didy fampiatrana ny lalàna momba ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa 5/30 ohatra 4/40 hoy ny fanenikeviny. Isany ao anatin'io lalàna izay nolaniana tamin'ny 5/30 io ny momba ny fananganana ny antokon-draharaha misahana ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa. Kendrena amin'ilay fametrahana ny rejanteny momba ny PPN kosa ny ahafahana mametra ny tahafarany ambony amin'ny tombom-barotra alain'ireo mpandraraha atreny amin'ny mpivarotra enta-madinika. Mametraka fotsiny ianao hoe texte réglementaire mametra ny atao hoe inona ny atao hoe PPN eto Madagasikara inona daholo tafiditra ao anatin'izay a raha andraharaha amin'io zany ianao dia apetraka anao lettre d'engagement mpandraraha hoe tsy mahazo maka marge bénéficiaire mihoatra an'izao ianao raha andraharaha ny amin'ity dia mipetraka zany a na ny fanjakana koa mametraka mihitsy hoe mamerina amin'ny sistema na sympa BCCR hoe mametraka magasin anankiray fanangonana PPN dia amidy amin'ny vidiny mora isaka ny toerana rehetrarehetra. Lafin-javatra anankiroa no mahatonga an'io fiakarana io satria ny any amin'ny tsena iraisam-pirenena koa somary miakatra ny vidiny, ny ariaritsika koa mai tsisy dikany tsisy lanjany voraboritra, zany hoe ny fanjakana zany tokony mametraka politika monetaira mazava tsara na politika finansiera mazava tsara hoentina mametraka an'izao tsy fisian'ny sandany vola malagasy zao a ary miezaka koa nefany mamokatra ny zavatra azo vokariny eto toerana mba tsy ho afarana ny ivelany intsony. Eo ankilan'izay isan'ny miteraka ny fidangany vidim-piainana eto amintsika ny fiankinan-dobe loatra amin'ireo vokatra avy any ivelany. Tokony ataon'ny fitondram-panjakana laharam-pahamehana ihany koa ankehitriny ny fanampiana tosika ireo orinasa mpamokatra eto an-toerana mba ampihenana ny fanafarana hoy ny avy amin'ny mouvement des citoyens contre l'inflation na ny MCI. Be da be ireo entana vita malagasy na eo amin'ny resaka PPN zany raisitsika ohatrany hoe paty na ireo sira na ireo siramamy betsaka zany a ary eto zahay dia mandrisika zahady ary mamporisika ny mpanjifa malagasy mba hanandratra ny vita malagasy. Zahay mpiaran'ny zon'ny mpanjifa moa dia tsy mitsahatra paika latabatra
ny amin'ireo talesa nambara tonga ny eo amin'ny ministera amin'ny varotra iny no hoe omeo lanjany izany vita malagasy izany a. Eo ihany koa ny manatsara ny ekonomia satria raha itsika malagasy ny fanohana ny mpanjifa sy ny mpandrara ary eo ihany ireo tompony andraikitra mpanelanelany ny ministera zany a raha mifanohana ny telotota dia miantsara ny ekonomia Madagasikara izay efa tena marefo amin'izao fotoana izao. Samynana mafy ireto mpisehatra amin'ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa naneho hevitra ireto fa ilaina ny fidinana ifotony ahafahana manaramaso ny mety ho fanararaotana saingy mila vahaolana maharitra ity resaka vidim-piainana ity. Ilaina ny fihetsehan-dratsy mangaika ny ministera isan'ambarany tongany miaraka amin'ireo mpiaron'ny zon'ny mpanjifa fa tsy ministera fohibe ihany araka ny fanehon-kevitra avy amin'ny fiarahamonim-pirenena. Ny fahalalan'ny olona ny any amin'ny zava-misy any fotony de zava-dehibe satria ny mahafantatra hoe iza ny mety manao fanafenana stoky, iza ny mety manao fanararotana tsirariny miopapana loatra. Izay zany le fomba fiasa tokony apetraka mba izy koa zany fifampiankinana sy fifamenoana amin'ireo solotena mpanjifa zay miady amin'izay. Etsy an-daniny fantatsika fa voafetra ny mety manana na hiezaka tahaka n'inona arytsika zany amin'izany hoe hidina ny fotony zany a voafetra ny mety manana satria Madagasikara midadasika ary efa misy a rafitra isan'ambaratonga amin'ny faritra ny any amin'ny kommune ahoana zany ametrahana zay a indrindrindra mifanaraka koa amin'ilay fomba fijerintsika zany zao manao an'le hoe hitantsika iny lalàna voanavoaka iny amin'ilay hoe décentralisation émergente. Nandritra ny fandraisan'ny fahefana omaly isany noraisain'ny ministry ny varotra sy ny indostria ny fitsidihana izay ho tanterainy any amin'ny faritra mpamokabary any aloatra mazava ho azy fa ny momba ny vidim-bary manokana no voakasika izany ahoana kosa ny momba ireo vidin'entana hafa izay manao lanja miakatra hatrany. Fidinana ifotiny fa voafetra ny hoety manana momba izany isan'ny voambolana nalaza moa zany ny resaka hoe hidina ifotiny tatoato hijery ny zava-misy a famindram-pahefana maromaro zay ny vita ary dia samy milaza izany avokoa ireo izay navita ny famindram-pahefana fa ministra tsy dia malala ny zava-misy eny ifotiny ve zany ireo notendrena ireo sa tsy misy mandeharaka ny tokony ho izy ny asa ataon'ireo sampandrara na ny direction régionale ny ministera tsirairay a any amin'ireo faritra 20 eto Madagasikara ka tsy hoe ka tsy azo antenaina izy ireny a andefa tatitra na hoe ampita ny vaovao araka izay tena zava-misy momba ny zava-mitranga any fotiny fantaniana zany apetraky ny mpanara-baovao anahoana no fandaniany mbola mpanjakana na dia atao anatin'ny 3 manaraka fotsiny aza raha toa ka ny ampahany maromaro amin'ireo ministera 20 ireo zany no hidina ifotiny. Porofo tsotra izany maneho no hoe tsy mahomby ny fitsinjara-pahefana napetraky ny fitondram-panjakana hatramin'ny nahatongavan'izy ireo teo amin'ny fitantanana ny firenena ary ny zava-misy dia tombana ny mpanara-baovao maro mpandinika ny raharaham-pirenena ho lasa fihetsiketsehana ara-tserasera fotsiny na ihany koa karazana family viliany resaka na diversion manoloana ny tena olana misy eto amin'ny firenena matoa andahatsoratra ny sampana fampalalam-baovao. Efa miomana anao tamin'ny tam manifidinana ifotony voalohany ataony ministra tsirairay avy ireo ministera maro samihafa izay indray izao no malaza samy mamerimberina izay ministra na vita famindram-pahefana fa andeha hidina ifotony avy hatrany. Efa ny alohan'ny taona 8/18 ary nandritra ny fampielezan-kevitra tamin'ny fifidianana 8/18 no nilaza ny filoham-pirenena fa mahalala sy efa nidina ifotony jery ny fahorian'ny vahoaka malagasy. Navitrika mihitsy ny kandida tamin'izany fotoana izany laza fa fantany olam-bahoaka ary izy no hitondra vahaolana. Ohatra ny taona 7/18 no efa nidina ifotony tany atsimo Andriamatoa any Rajoelina nitondra rano sy sakafo ho an'ireo hoe kere nentina nisehony izany fa na tsy mpitondra aza dia efa mitsinjo ny vahoaka malagasy. Rehefa tena mpitondra nefa izy ireo taty amin'ny taona 20/18 tsy tahitra ny tompona ndraikitra raha tsy efa nisy maty ary nivoaka tamin'ny tambazotra tserasera ny vokadratsiny izany kere izany. Nambara fa nentina nandrafetana ny programa IEM izay narantiranty tany Paris renivohitry Frantsa tamin'ny volana jona 8/18 ihany koa ny fidinana ifotony ny fiomanana hitondra firenena mandritra ny efa taona ary ny filazana fa fahafantarana ny tena olona ny vahoaka malagasy. Novoizina izany nandritra ny fanohitohinana sy ny fisakana nanongana ny fitondrana rajonary mampianina teny amin'ny parvisy analakely fa tsy hita ihany koa izay tena marina hatramin'izao volana aogositra 2020 izao
momba iny IEM iny. IEM izay nambara fa no volavolaina no ny fidinana ifotony sy ny fananana vaaolana entina mamaha ny fahantrambahoaka. Nanana roa taona sy tapany ny filoham-pirenena sy ny prime ministra hatramin'ny nanomboany Monda nanatevenana izany fidinana ifotony nataony izy ireo izany. Iaraha malala kehitriny fa nadrafy mpivoana amin'ny krizy mazava aza tsy misy. Tsy mitsahatra mitaky izany ny sehatra tsy miankina samy hafa amin'izao fotoana izao ary mitaky ny fifanatonana sy fifampiresahana amin'ny fitondram-panjakana kehitriny hatramin'ny ela saingy tsy mbola tanteraka izany. Ka fidinana ifotony takiny ahoana aza no heveriny ireto ministra vaovao ireto fa mbola hiteraka fahagagana ho an'ny firenena. Hitondra inona izany fahagagana mantsy no efa nampanantenaina hatramin'ny telo taona lasa izay ary maro dia maro no roboka sy nino ka nametraka ny filoha kehitriny sy ny ekipany teo amin'ny fitondrana saingy jobo anaty fahasahiranana lalina amin'izao fotoana izao ary tsy mahita tara-panantenana akory hatreto fa vao maika fefiky ny fitotongana ny fahefa-mividy. Isy programa sy vaaolana mirapiratra noho ny IEM tamin'izany fotoana izany ve? Isy fotoana mety sy avotan-javatra mihoatra ny roa taona sy tapany efa lasa izay ve? Raha ny fidinana ifotony no nampahomby, nahoana ny fiainam-bahoaka no ao anaty fahantrana sy fahasahiranana lalina tahaka izao? Ny azo antenaina dia ny hoe amoaka politika vaovao hifanaraka amin'izay tena marary ny malagasy ireo mpikambana ao anaty governemanta rehefa avy midina ifotony. Politika vaovao miaraka amin'ny laharam-pahamehana vaovao ka hanova tanteraka ny politika mpanjakana. Ny firenena demokratika rehetra manerantany amin'izao fotoana izao dia manontona ny heriny manontolo amin'ny fanarenana ara-toekarenina sy ara-tsosialy avokoa. Tsy misy mibanjina laharam-pahamehana hafa ankoatra ny famoronana asa, ny fanohanana ny orinasa, ny ezaka amin'ny fizakatena ara-pamokarana na famokarana sakafo io na fitaovana na teknôlôjia sy ny maro hafa. Ho tonga amin'izany ve nefa ity fidinana ifotony averimbery ny fitondrany ity sa ho tahaka ireo fisehosehoana amin'ny haino manjery efa nahazatra hatramin'izay fotsiny? Fanapa-kevitra entitra raina asa mazava no andrasana amin'ny fahefana-panatanteraka. Raha mipetraka tsara ny fitsinjara-pahefana, manana ny direction regionale tsirairay ny ministera rehetra azo etsehina aka ny zava-misy eny ifotony ary ampita izany aty amin'ny fohibe raha toa ka matotra sy azo atokisana tsara ny rafi-panjakana. Isan'iny matimatesany ity fitondrany ity raha teo mihina mietraka ny pomba azy tamin'ireo sampandraram-panjakana maro tao anatin'izay roa taona sy tapan'izay toy ny tsy nahitam-bokatra tsara akory anefa izany ankehitriny ka tsy maintsy ministra vaovao no midina ifotony vao matoky fa ahita ny zava-misy marina. Aleo andeha ho tazanina hoy ireo miezaka ny manam-pinoana. Tsy vitsy kosa ireo kely finoana ny amin'io fahombiazan'ity governemanta ity ankehitriny raha mita amin'ny teo aloha. Ny teo aloha aza nanam-potoana kokoa ireo velona iamo dia milaza mahitsy fa lasa diversion na family vilin-dresaka fotsiny ny fihetsiketsehana ataony retim-pikambana ao anatin'ny governemanta vaovao ireto. Taorian'ny resaka ministry ny arena kibon'ny tany raha teo dia dosie maro indray no miparitaka any amin'ny tambazotra tserasera-ny amin'izao fotoana izao ahitana lahatsoratra an-gazety CV didim-pitsarana tatitry ny mpamatsy vola miresaka ministra maromaro. Zava-mitranga izay azo antoka fa ny bahantoerana tanteraka tamin'ny adihevitra nandritra ny filan-kevitry ny ministra tamin'nyity herinandro ity. Akavaliana hatrany any hoentinay orinasa galaksa indray anome fafampoanao amin'n'ity androany ariva ity a. Raha zao anao vao mijery ny fahitalavitra IBC dia omenanao ny tolotra faran'ny mora indrindra. Tsotsotra nefa tsara izay ny tolotra omen'ny galaksa ho anao indray. Indro ara ny telefona izay efa haintsika tsy anjery kanefa nidina be ny vidiny raha toa ka enina alina ariary izay hatramin'izay a ilay be cent tv misy fahita lavitra bp 4 l ny batterie double sim mety asiana carte micro sd a lasa dimy arivo sy efatra alina ariary ho an'ny olona izay folo tonga voaloha manerina ny tranombaritra galaksa izay di efatra alina sy dimy arivo ariary na hoe dimy arivo sy efatra alina ariary monja dia efa mahazo an'ity finday ity ianao a raha toa ka enina alina izy a tany aloha tany. Ny kimobilia manaraka dia ilay G2 slim jean lay G2 slim izay manify dia manify nefa lehibe dia lehibe ny bateria amin'n'ity androany ity izy a raha toa ianao zany ka zao ianao vao mijery fahitalavitra dia dimy alina ariary ho an'ny folo tonga aloha zany a 250,000 francs monja ny Q-mobile G2 matanjaka batterie mihoatra ny telo andro mihoatra ny efatra andro ny faharetan'ny batterie an'ity finday ity. Andao hijery smartphone isika
ilay smartphone tsotsotra nefa tsara ilay titi mafantifanty kely izy ity Android izy mazava ho azy misy kamera misy retraretra option afaka anaovanao internet a 120 000 ariary na 600 000 francs zany a defa mahazo azy ianao a miaraka amin'ny famataranandro 120 000 ariary na 600 000 francs zany a dia mahazo an'ilay famataranandro maimaipona ianao ny manaraka dia ilay Meizu M3S izay anisan'ny findayaka fisitsika eto Tananarivo indrindra izy ity nidina be ihany koa ny vidiny satria lasa 7 sira etsy ariary na 170 000 ariary na 850 000 francs zany a dia fa mahazo famataranandro efa misy empreinte digitale métallique ny sisiny a manify dia manify a kely dia kely ihany koa ny sisiny a mora ampiasaina kely a 170 000 ariary dia mbola mahazo fanomezana famataranandro ihany ianao a rehefa tonga manjifa an'izay ao amin'ny Galaxy. Fa ny amarana antsika azy dia ilay vaovao be a vao tonga ihany koa ny Meizu M5S efa 3 giga RAM-ny a 6 giga ny mémoire octa-core processeur misy ny empreinte digitale anisan'ny fanday mahafinaritra sady mahafinaritra ary tsara dia tsara ihany koa izy ity a doré 190 000 ariary na 6.6 iray etsy ariary monja dia efa mahazo azy ianao a dia mbola mahazo famataranandro maimaimpona mandritra ny ity tolotra izay omen'ny Galaxy ao antsika ity zany a ao ambany ao ny laratariby a io amin'ny fahitalavitra io ary toka mila fanazavana fanampiny raha tsy te hivoaka ny trano miarabantsika eto amin'ny plateau ary miaraba ny mpijery rehetra isa tokantrano ny tenako a dia tompona andraikitra eo anivon'ny tanàna Antananarivo a hitondra fanazavana fohy a mahakasika ny tetikasa fanisana zay a eto amin'ny Antananarivo a amin'izao fotoana izao ny tetikasa fanisana arak'izay anaran'izay dia famakafakana ifotiny a sy amin'ny antsipirihany ny trano a izay miorina eto amin'ny tanàna Antananarivo izany a dia natao a ho fanavaozana ny atotakevitra izay anana ny tanàna Antananarivo a amin'izao fotoana izao tsara ho marihana fa ny atotakevitra farany izay anana ny tanàna dia tany amin'ny taona 5700 tany hoany izany hoe efa maro ny fiovanana nisy a izay tsy ao anaty ny atotanisa sy atotakevitra izay ampiasaina eto anivo ny tanàna Antananarivo amin'izao fotoana izao amin'ny ankapobeny dia azo zaraina ho roa ny tombo no azo amin'izany tetikasa fanitsana izany ny voalohany a dia ho an'ny tanàna Antananarivo iavao a ny atotanisa rehetra izany hoe manana taremarika marina sy mitombona ary feno kokoa ny tanàna amin'ny drafim-pandaminana sy drafim-panajariana na ny drafim-pampandrosoana izay entina eto amin'ny tanàna Antananarivo ka azona vokatra tena hipakatra ny fotony a eny anivo ny fokontany tsirairay avy ny faharoa dia ho an'ireo mponina manana ny trano a eto anivon'ny tanàna isy ny code bati vaovao a izay ifandraisana ny tompona andraikitry ny tanàna sy ny mponina Antananarivo izany hoe iamora kokoa izany fifandraisana izany ary ny faharoa dia hoe afaka miaro ny fananany a ny mponina izay tompony trano a eto anivon'ny tanàna Antananarivo izay ny tanjona tsy maintsy mandray anjara ny trano rehetra izay miorina eto amin'ny tanàna Antananarivo amin'ny ankapobeny a dia manana kasinga lehibe izay eritreretina tokony ananana mandritra izany fanisana izany dia ireto avy izy ireo ny toerana izay misy ny trano na ny quartier izany a na ny logement a antrano tsirairay ny famantarana makasika ny tany izany hoe ny taratasy izay ananan'ny olona amin'izany fananan-tany izany ary ny manaraka dia ny taratasy a makasika ny tompontrano ny karapanondrony a sy ny anarany a amin'izany
tompony izany trano izany. Ny fahevatra dia ireo mombamomba ny trano, izany hoe ny akora izay nanaovana izany trano izany, ny rihana izay mandrafitra izany trano izany, ny abehan'ny trano a, ary ny abehan'ny ny tany izay anorenana sy ny tsy misy fanorenana. Ary ny farany dia ny faritra ipetrahana ao anatin'izany trano miorina izany na ny toerana izay tsy ipetrahana fa anaovana fandraharahana na zavatra hafa koa dia ilainao fantatra amin'izany fanadihadiana izany. Izay amin'ny ankapobeny a ireo kasinga lehibe a eny fotony a izay a ataon'ny mpisehatra amin'ny fanontaniana apetraka. Ireo mpanisa ireo a dia efa nomena fifanana manokana amin'ny fifandraisana amin'ny tompontrano a sy ny fahaiza-manao a amin'izany asa izany mba tena hanamorana ny asa fanisana. Izy ireo dia hanao ny fanamiana izay mitovy daholo, ahitana famantarana manokana ny mitetika asa fanisana ary hitondra badge izay misy sary a sy ny anaran'izy ireo tsirairay avy. Ireo tokantrano tsidihana dia manana zo amantatra ny amin'ireo a mpanisa ireo, izany hoe tsy tokony isalasala tena anamarina fa mpanisa marina no tonga eo alohan'ny tompontrano. Tsy maintsy mandeha tsiroaroa izy ireo a amin'izany asa izay tanterahana izany. Raha misy ny olana dia irotsaka tsehatra ny fokontany na ny polisy munisipaly a amin'ny fandaminana izany asa izany. Nandray andraikitra lehibe ny mpitantana ny tanàna Antananarivo mba ahafantarana marina ny mahakasika ny tanàna koa manainga ny mponina rehetra eto an-tanàna Antananarivo a mba andray anjara mavitrika amin'ny fandraisana ireny mpiatsehatra amin'ny asa fanisana ireny a ho tombontsoan'ny tanàna ifotiny. Ho an'ny Antananarivo a tanàna antsika. Eto am-pamaranana dia marihana manokana fa ny boriboritany fahadimy a dia efa nahatanteraka tsaka sy andavany ny fanisana. Ny asa atao amin'izao dia ho an'ireo boriboritany dimy ambiny efa nanomboka tany amin'ny volana jolay tany hoany ny asa fanisana ary eritreretina ho tapitra amin'ny volana septambra any hoany. Koa manainga antsika rehetra mba andray amin'ny filaminana sy ny fifanajana ireo mpanisa izay miasa eo amin'izany sehatra izany. Otoizantsika ary ny fahampahalalam-baovao omaly no resantsika tato anatin'ny vaovao ny hoe ireo mpiasa niatrika ny coronavirus eo anivon'ny CTC dia tsy mbola voaloha ara-potoana ny volan'izy ireo ary dia mitaky izy ireo izany izay tambikaramany izay vokatry ny asa sarany. Androany a dia nitokona ireo mpampianatra mpitsara fanadinana tany amin'ny faritanina Antsiranana ny fanadinana bakalorea io tsy mbola nandray ny tambikaramana ny vacation tamin'ny tondasa ireo mpitsara fanadinana bakalorea ireo a hatramin'izao raha ny fanazavan'izy ireo a tsy mety hanomboka ny fitsarana izy ireo raha tsy azo io tambikarama io a efa hatramin'ny tondasa io izany. Raikitra moa ny fihetsiketsehana androany nanehoana an'izany a nilaza ny tsy anaiky hatramin'ny farany moa ireto mpampianatra tokony tsara ny fanadinana bakalorea ireto raha ny nambaran'izy ireo tamin'ny alalan'ny Antso Antarobia ny nataon'ny mpanao gazety androany arahantsika izany nangona Ijasela Anjara Feno. Nao correction manko misy vacation tsy maintsy feny office du bac ke mbola tsy nalohaloha ilay vola hatramin'izao ia jiabyjiaby rehetrarehetra jiabyjiaby fakan'ilay surveillant fakany vigilant le olona niara-olona niasa tamin'ny baka rehetrarehetra feky mbola tsy nandray vola. Zeny lay lavian'ilay grève tamin'ny maraina iny hoe nanapa-kevitry ny tsara baka jiaby fa tsy hanompoko ny correction raha tsy voalohan'ny office du baka lay vola. Or le mifaritany safiny efa voa efa zay le mahagaga hoe pied de go isaka zio mbola tsisy maromaritry resaka zeny donc mbola miantogny le fitsaranany baka isaka zio io. Efa miresaka an'izay fiainam-bahoaka izay hatrany isika
ny zavantranga tany tsorong mandidy no hitana amintsika manaraka omaly talata 17 aogostra dia nivory ireo ray aman-dreny avy amin'ny fokoatandro izay miasa somonina any Bongolava izany vokatry ny savorovoro nitranga tany an-toerana nateraky ny hoe fisin'ny olona izay maty nisy nitifitra izany nanao fanambarana lehibe reto farany arinanameloka ny ambaran'izy ireo hoe fitifirana nataony ny zandary tao ambararatabe iroso amin'ny fanaterana ny fitoriana ny avany maty sy ny fikambanana nanome herinandro ihany keo mahana farak'izay aingana ity olana ity tsy hijanona amin'izy ireo amin'izao rahateo izy ireo raha ny fanazavany raha toa ka tsy mitondra vahaolana ny fitondram-panjakana foibe manao antsombivantana amin'ny filohan'ny repoblika moa ireo zaninakandroy monina ny Bongolava ireo tahaka izao ny fanazavana nentin'ny ray aman-dreniny izy ireo manoloana ny mpanao gazety omaly tany an-toerana kolonely komkomandy ambony tsy ambany lalàna fa ambony lalàna tsy zany no eto amin'ny firenena fa tokony hijorona maro tsy koa tandroy telo sy razana hafa ray voasambotra tao ambararata komina ambararatabe napetraka violon telo andro ireo olo ireo kanefa rehefa tamin'ny alasina iny dia nisy gendarme avy aty amin'ny groupement gendarmerie naka olo ireo tao amin'ny violon nitazona anazy ka ninday azy hotifirina amin'ny tany atao hoe ambalanonky fokotany iaboketra fa izahay gaga de gaga fa tamin'ny raika amin'ny folo haly latsaka fahefany nisy basiny refodrefotsa tatoa andrefa tanàna kanefa tsy nasahy nyvoaka zahay a fa natahotra rahapitsony iny dia nyvoaka ny fokon'olo nijery tany mpoanobasy io jerena fa olo efa dahy mo dabodaboko eto ny voatifitseto izahay de tsy hijano ny fitakiana izao raha tsy mivaly iaka tsy parike ny gendarmerie zay nahavagnondoza sy ny bentanàna zay nahavagnondoza eto amin'ny faritra Bongolava izany amin'iny vaovao avy any Bongolava iny ho an'ny Tomasina kosa isika Tomasina faharoa ady tany any anivon'ny fitsarana misy tany lehibe hatrany amin'ny 7.5-8.5 hektara amin'izao fotoana izao io fanolanana amin'ny orinasa lehibe iray any an-toerana miantso vonjy ireo mponina sy ny vahoaka noho ny filazany orinasa io fa efa fananany madiodio ny tany tany izay efa misoratra ara-dalàna amin'ny alalan'ny karatany amin'ny ireo mponina moa izay nanajary izany hatramin'ny ny alan'ny vahiny mpanjanaka tamin'izany fotoana izany manaito ny tompona ndraikitra izy ireo ijery akaiky ity raharaha ity anomezana izany tany izany ho an'ny malagasy vaovao avy any ambody tandroho Tomasina faharoa arahantsika ny antsipiriany ao amin'ny fokotany mandroaka arivo ambody tandroho ity olana ity efa nanajary ny tany hatramin'ny razambeny izy ireo hatramin'ny andro ny fanjanahantany rehefa lasan'ny frantsay mpanjanaka tamin'izany dia ireo malagasy efa niasany tany no nanajary sy ny velona tamin'izany velaratany roa karazana ity hitarainany mponina ity 5,800 sy iray alina metatra toradro ny iray ny iray kosa tafakatra hatramin'ny 6 sy 5 metatra toradro izany hoe hatramin'ny 7.5 hektara izany efa niakatra fitsarana eny anivon'ny paka ao Tomasina ity raharaha ity raha ny fanazavan'ireo amponina anarivony mivelona amin'izany tany velaratany izany amin'ny fambolena voanio litsi soanambo kafe sy ny sisa misy toeram-ponenana ihany koa ho an'ny omby manaya nefa ny mponina ankehitriny ary miantso vonjy amin'ireo olom-boafidy samihafa noho ny filazany orinasa lehibe sy malaza amin'ny resaka tany io fa efa azon'izy ireo izany tany rehetra izany kasainy orinasa io anaovana tetikasa manokana ny tany izay misy ny tanindrazan'ireo vahoaka ireo ary misy fasandrazana ihany koa araka ny fitarainan'izy ireo efa maro ny taratasy fanoerana nataon'izy ireo teny anivon'ny kommune momba itiraraha ity efa nisy ny fanangona tsonia izay natao ihany koa anakanana izany fibodoana tany izany saingy matsiaro malemy manoloanany mpanambola ireto fokon'olona ireto amin'izao fotoana izao miantso ny filoham-pirenena hamany olana sy hanome ny tany ho an'ny malagasy noho izany ireo mponina ao ambody tandroa Toamasina faharoa mitaky ny arovana ny malagasy manoloana ny mahitahita sy ny orinasa izay miboto tany izy ireo
efa misy rahateo ny fanamarina panajariana sy ny fampiasana ny tany efampolo taonany maro eo ampelatanan'ny fokon'olona. Akoatra izay, ny asa fivelomanaizy ireo izay miankina manontolo amin'izay velaratany izay. Zay ny amin'ny vaovao ny Tomasiny araka izany moa tena mahasarom-piaro ny Malagasy ny olana ny resaka tany indrindra ny heverin'izy ireo efa tanindrazany mihitsy satria efa generasiona taranaka maro izany no nanajary ity tany any Ambodotandroho. Tomasina faharoa ity izany vaovao arahantsika tao anatin'ny fampalalam-baovao moa ny fivoaran'izany. Araka nambarantsika tany am-panombohan'ny vaovao teo hoe rehefa tonga rahatoka tonga tao anatin'ny tao anatin'ny vaovao ny filankevitry ministra dia ho ampitaina amintsika ny ambangovangon'izany lava dia lava ity tatitra voarainy ny mpanao gazety ity izay vo nampitainy mpandrindra kapobeny vaovao androany mpanao gazety Jasely Anjarafeno vao ambadika ao an fa efa eto ampelantanana aloha zany zany rehefa jerena indray mielatra dia tsy misy ny vaovao manokana mahakasika an'ireo atao hoe ministra nahabe resaka tatao tao anatin'ity tatitry ny filankevitry ny ministra natao teny amin'ny lapam-panjakana iavoloa ity ary ny fanatrehan'ny ministra sy ireo ministra isan-tokony tamin'ny filoham-pirenena fa misy teboka vitsivitsy reto izay ho asongadintsika manokana. Ny ministeran'ny fiarovam-pirenena dia nankatoavina ny volovolan-dalàna manangana ny brigade d'infanterie miisa valo sy ny brigade d'appui spécialisé miisa ray eo ambany ny fibaikony ny etamajoro ny tafika atanety mivantana zany io. Ny ministeran'ny fanajariana ny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjara-pahefana kosa dia nahazahoana vaovao tahaka izao hoe nankatoavina ny didim-panjakana mameno ireo teboka vitsivitsy voalaza ao anatin'ny didim-panjakana tamin'ny septambra 1948 mikasika ny governora rehefa maromaro ireo teboka izay voaresaka ao anatin'izany moa ary iverenantsika ao anatin'ny fampalalamba voarapitso fa ny fanamafisana ny fahefana sy ny andraikitry ny governora no tena votoatin'izany. Ministeran'ny fiarovam-pirenena dia nisy ny fanendrena ny didim-panjakana zany manafoana ny didim-panjakana teo aloha ary manendry ny vice-amiral asan'ny Bemarivo Janot ho major général des armées ho anivo ny etamajoro ny tafika anisany koa ny didim-panjakana izay manendry ny général de brigade Andriamasimanana William Michel ho sous-chef d'état-major en charge des opérations de l'état-major des armées eo anivo ny fiarovam-pirenena ny eo anivo ny secrétaire panjakana mididiny gendarmerie pirenena ihany koa zany a dia nisy didim-panjakana manendry ny coordonnateur général des actions stratégiques sy ny fametrahana ny commandant de la gendarmerie nationale. Fanafoanana didim-panjakana kosa nofoanana ny didim-panjakana izay nanendrena ny tale general misahana ny raharaha politika sy mpitondra teny eo anivo ny fiadidiana ny repoblika izany. Vaovao samihafa miato ny fandoavam-bola rehetra eo anivo ny trésor public akoatra ny karama izany mandra-panendry ny talen'ny trésor public vaovao. Zay ny amin'iny mazava ho azy moa zany fa nentsipriany satria maromaro ireo vaovao tao anatiny a no iverenantsika ao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny raha mpitso. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa miantso ny mponina indrindra ireo mpino kristianina katolika romana ny papa François anao vaksiny miaro amin'ny aretina COVID-19 ny tenany izay nilaza fa lalana iray mety hahafahana hiala ao anatin'izao valana aretina izao izany. Fanantenana ho antsika io fanaovana vaksiny io raha ninambarany raha toka afaka misitraka izany avokoa ny rehetra indrindra raha afaka miara-miasa avokoa tanteraka izany ny rehetra any amin'ireo firenena mandroso moa no tena ahitana ny atao hoe tsy fatokisana amin'ity resaka vaksiny ity amin'izao fotoana izao. Ireo firenena mahantra ihany koa nefa dia tsy mbola manana fahafahana amin'izany ary isany ireo mitanany rambony amin'ny fanatanterahana izany vaksiny zany tsaivina fa ny volana martsa ny papa François no nanao vaksiny miaro amin'ny coronavirus tamin'n'ity taona ity ary amin'izao fotoana izy zany dia mirotsaka mihitsy amin'ny fanentanana amin'ny tokony anaovana izany vaksiny zany entina miady amin'ny coronavirus. Any ivelany an-tany atsy Afrika raha ny maromarina kokoa ny coronavirus mbola eo fa mandindona firenena ihany koa amin'izao fotoana izao ary loza mitatao ny firenena afrikanina ny virus Ebola. Telo no nahitana ity tranga itya ny Republika Demokratika ny Congo, Côte d'Ivoire ary Guinée. Ny fanafanganana ny fanaovam-baksiny no any afahana miady amin'izany hoy ny tompona andraikitra ara-pahasalamana manerantany izay efa manomboka mitsirika mijery ny fivoarana ity virus Ebola ity ihany koa
amin'izao fotoana izao jasiela mizara feno. Une course à la vaccination a débuté dans ce bidonville d'Abidjan. Tout va valomber voltona, à nouveau marna famille tundra ny tsimoka retana Ebola tao Abidjan, renivohitry Côte d'Ivoire, ny faran'ny herinandro teo. Avy ny vahiny atany Guinée nandritra ny 5 andro izy io. Olona sivy ny fanirasera taminy hatramin'ny omaly no voamarina fa ny findrany ilay tsimoka retana, izany hoe ka contact hatramin'ny omaly. Mbola maromaro ireo arahy maso akaiky amin'izao fotoana izao. Mikropaka ny fitondram-panjakana. Miazakazaka ny fanaovam-baksiny iadina amin'ny Ebola amin'izao fotoana izao. Ireo sokajin'olona marefo ara-pivelomana no maro anisa amin'ireo atao vaksiny amin'izao fotoana izao ireo isoroana amin'ny fianakavia aretina ity. Akoatra izay, mpiasa ny fahasalamana. Efa 200 mahery ny mpiasa ny fahasalamana vita vaksiny hatramin'ny androany. Mikarakara marary ao amin'ny hôpitaly lehibe ao Abidjan toerana misy ireo mitondra ny tsimoka retina amin'izao. Mampatahotra ity tranga vaovao ity hony avy eo anivon'ny OMS. Ny Ebola izay mifindra aingana dia aingana. Ao Abidjan fotsiny ohatra, efa mahatratra hatramin'ny 5 tapitrisany mponina. Firenena fahatelo nahitana ny tsimoka retina Ebola i Côte d'Ivoire tamin'ity taona ity. Taorian'i Guinée sy République Démocratique ny Congo. Valina retina fahatelo iana ny mponina ivoiriana miaraka amin'ny COVID-19 sy ny grippe aviaire. 2000 personnes contact qui sont donc Izany eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay atrantsika telo andro teorian'ny nahatongavan'ny Taliban teo amin'ny fahefana tany Afghanistan dia mitohy hatrany ny fitondrana ireo olona hitsoaka sy findramonina izany hoe hivoaka ity firenena ity. Fiaramanidina avy amin'ny firenena maro noho izany no mivezivezy eo amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena ny Kaboul, renivohitra Afghanistan. Isan'izany ohatra zareo amerikana dia maminaviana hoe tena hanavotra olona hatrany amin'ny telo alina izy, zany hoe hitondra olona telo alina miala any Afghanistan zany ho any amin'izy ireo. Izany tranga izany izay olana kosa ho an'ny firenen-kafa tahaka ny Turkia. Fa na dia adiny Mikael Ramarola. Raha ny antontany isany voka dia manodidina ny 500 ireo diplomaty sy olontsotra no efa tafavoaka ny Afghanistan ankehitriny. Na eo aza ny asa miandry ireo tompony andraikitra maro amin'ny famoahana ireo Afghan dia napa-kevitra ny anampy fiaramanidina fanampiny teo anivon'ny OTAN raha ny fanazavan'ny sekretera jeneraliny raha toka nisy ny fivoriana maika nataon'izy ireo omaly. Nanamafy ny hametraka fiaramanidina matotra manoloana ny trangany seho ny alatsinainy teo ny OTAN araka izany, tranga izay nahafatesana Afghan maro teo amin'ny seranam-piaramanidiny Kaboul. Akoatra izay, nanamafy ny miaramila tao amin'ny seranam-piaramanidina ity ihany koa ny firenena hafa andrindra ny fiambenana ny toerana. Ao anatin'ny andro vitsy araka izany dia miaramila amerikanina miisa 5000 no eritreretina ho tonga. Nanampy sy nanamafy ara-tafika tamin'izany ihany koa ny firenena frantsay. Fanampiana izay ahafahana manamora ny famoahana ireo Afghanistan ho an'ny Frantsa manokana. Omaly no nanomboka ny sidina nitondra ireo teratany frantsay tao Afghanistan hiazo an'i Abu Dhabi. Itoy hatrany anefa izany fampodiana ireo teratany samihafa any toerana ireo ao anatin'ny fotoana ho avy. Misy amin'ireo izay tsy afaka hiala ny Afghanistan no nanohy ny tsy fankasitrahany sy naneho ny heviny tamin'ny alalan'ny fidinina an-dalambe io marainy io tao Jalalabad, 50 kilometra atsimon'ny Kaboul. Raha ny fantatra dia niafara tamin'ny fitifirana an'ireo mpitarika fihetsiketsehana nataon'ny Taliban izany. Ankilan'izany rehetra izany raha ho an'ny avy eo anivon'ny Taliban kosa indray dia nampanantena ireto farany fa natsara ny tontolo ara-toekarena ao Afghanistan amin'izao fahazahoana ny fahefana izao indray. Fanatsarana tsy mila fanampiana avy amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Misy tamin'ireo firenena nanampy an'i Afghanistan teo aloha no efa nanambarany anatsahatra ny fanampiana treto. Raha tsy ivana, 70% ny arikarena faobe ao Afghanistan no fanampiana avy amin'ny ivelany avokoa. Mariana ihany koa fa tehirizina ao Etats-Unis ny volan'ny banky foibe ao Afghanistan. General, la réouverture des écoles.
Zay any koa tompoko lasy tompoko vavy no entintsika misaraka indray aloha ato anatin'ny fampahalalana vaovao amin'ny ity hariva ity e. Isaorany ianao niaraka taminay hatramin'ny farany a, ary dia omena fotoana ihany raha mipitso amin'ny ora mahazatra misaotra indrindra. Veloman'ny tompoko. Edisi News no narainao teo niaraka tamin'ny Croix-Rouge Malagasy.